Miverina miditra an-tsekoly ary miatrika ny telo volana faharoa amin'ny taom-pianarana ny mpianatra ary mitohy hatrany ny ezaka fanatsarana ny fampitaovana ireo mpianatra amin'ny sekolim-panjakana ao Moramanga. Volaravoavy sy Tsira Kotarsan. Manio ny ezaka entina hanatsarana ny fampitaovana ny sekolim-panjakana ny avy ao anivon'ny faripiadidiam-pampianarana Moramanga, EPP sy lisea samihafa tany an-toerana no nitolorana W. Ka anisany nahazo anjara tamin'izany ny EPP efatra ao an-tampon-tanàna ny Moramanga, ny EPP Conde Marie Tsara Lalàna Amohidrianjavidy avy ny EPP Ambohimandroso ary nisitraka izany W izany ihany koa omaly ny lisea ao amin'ny kommune ambanivohitra Mangarivotra Moramanga. Noho ny fahazahoanay an'izao fanomezana lehibe avy any fitondram-panjakana izao izay notarihany andriamatoa solombavam-bahoaka dia makasitraka makatelina izahay amin'ny izany fanampiana izany satria dia fanampiana be dia be ho anay izany fahazahoana table bon izany aty amin'ny faritra azo lazaina hoe lavitra indrina kanefa dia tsy naseho an'zareo izany fa dia tonga aty atoerana mihitsy zareo nanolotra an'izao fitaovana mahafa-po. Tena zava-dehibe ho aminay izao satria hiteraka fahazotoana ho an'ny mpianatra izany ary rehefa mazoto ny mpianatra dia mazava ho azy mazoto izahay mpanabe anatanteraka ny asanay. Tao anatin'ny roa taona nijoroany tsara ny vokatra ho an'ny bakalorea ho an'ny lisea Mangarivotra ary amin'izao fotoana izao dia efa manao ny asa fanitarana ny sekoly ny ray aman-dreny ny mpianatra sy ny mponina any an-toerana. Mariana tsara fa ity lisea ity dia tao anatin'ny roa taona izay no nijoro ary ny zavatra tena mafaly vo sambany teo nisy ny fanadinam-panjakana bakalorea dia efa tsara sahady ny valin'izany fanadinana izany satria dia nahatratratra any amin'ny 70 isanjato latsaka kely ny vokatra izany fanadinana izany. Noho ny ezaka ataon'ny FRAM, ny ezaka ataon'ny mpitantana aty fotony anivon'ny kommune sy ireo mpitantana eo anivon'ny sekoly dia efa misy indray izany izao fanampiana efitrano avy amin'ny herim-pony izy ireo manokana izay hitantsika atorinato. Io izy io fa mbola tena hoe mbola tsy vita, mbola angamba ny tafo aza mbola misy tsy ampy, mbola eo ny lalitra sy ny dalazy ary izay no mahatonga anay mbola mangataka avy amin'ny fitondram-panjakana eto mba hanomezana fotodrafitrasa tena avy amin'ny fitondram-panjakana izany manara-penitra ho an'itya lisea ity. Fa izy itya dia lisea izay manala ny fahasarana ny mponina satria tamin'ny mbola tsy nisy an'ity dia mandeha lavitra be izany ary ankizy afaka ny fanadina BPC vao afaka manohy ny fianarana be da be ny alan-daharana. Fa amin'izao fotoana izao kosa isaoranay ny fitondram-panjakana, isaoranay ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa dia tena efa eto an-tanàna izany izao misy an'izany lisea izany. Ka eto izany dia fahasahirana ny fokon'olona eto satria noho ny tsy fahampiana izay efitrano izay dia mbola sahirana izany ireo mpianatra ireo. Fa kosa isaoranay sahady ary isaoranay mitafotafo ny fanomezana ny table bon sy ny fanompiana maro samihafa avy any amin'ny fitondram-panjakana. Nisy ny fionana mivantana mitanterahan'ny solombavam-bahoaka Rajaobelona Loverzoa tamin'ireo mponina nandraisana ny etahitan'izy ireo ary teo ihany koa ny fijerena ifotony ireo fototra fitrasam-pampianarana.